Manomboka izao dia hisy ny fiaraha-miasa eo amin'ny kaominina Antananarivo Renivohitra sy ny kaominina Ampitatafika eo amin'ny lafiny famokarana. Nidina hijery ifotony ireo fokontany miisa enina ao anatin'ity kaominina Ampitatafika ity ny avy eo anivon'ny kaominina Antananarivo Renivohitra ahafahana mijery izay endriky ny fiaraha-miasa mety hisy izay. Ny 80% ny mponina ao Ampitatafika dia tantsaha mpamboly avokoa. Isan'ny olana sedrain'ireo tantsaha avy amin'ny kaominina Ampitatafika Antananarivo Atsimondrano, izay isan'ny mpamatsy an'Antananarivo ny tsy fisian'ny famoahan-drano ka miteraka tondradrano azy ireo rehefa fotoam-pahavaratra. Eo ihany koa ny tsy fisian'ny rano manondraka rehefa main-tany, nefa maherin'ny velaran-tany 3000 hektara no vokarin'ireo tantsaha vary, laisoa, ovy, karaoty ary ny anana maro samihafa. Tena tratra daholo fa le ambonimbony avy aty ihany no somary tratra de le rano de avotra ihany le ta le fambolem-bary. Ny tena mba hoe tadiavinay ze tokony hoe ahavitana an'le canal e. Tsy le avy any Itaosy ve ny rano Mankany ity? Raha hoe fahavaratra zany izy de rano fotsiny hoe avy any canal. Hafa le amin'ny fotoana tsy fahavaratra. Fahavaratra? Izy ity indray zany raha rano amin'ny anona dia tokony hoe le ary amin'ny. Le avy any Sisony ambany. Ie, avy any amin'ny Sisony. Zay no tokony hoe rano. Inona ny olana tsy ahatongavan'ny rano aty? Le rano zany tokony ho tonga aty fa mamboatra an'le canal ery dia misy canal koa etsy. F'efa maty manko le canal. Nandritra ny fidinana ifotony nataon'ny delegasion'ny kaominina Antananarivo Renivohitra, notarihin'ny ben'ny tanàna Lalao Ravalomanana, niaraka tamin'ny Apipa ary ny ben'ny tanànan'Ampitatafika, dia nanambara ny ben'ny tanànan'Antananarivo fa hanampy ireo tantsaha ary hamaha ny olan'izy ireo. Ny AFD aloha tamin'izaho tany Paris teo dia efa niteny, hozy izy hoe izay hozy izy manampy momba ny fambolena sy ny fiompiana. Dia mifanonjo tsara mifanojo tsara amin'ilay zavatra tadiavintsika izany. Dia amin'ny amin'ity herinandro ity ihany izany dia atao izay anoratana taratasy any anaminy dia iantsoana izay solontena eto Antananarivo hoe ohatran'izao ny zavatra misy marina. Ataontsika mipetraka taratasy izany ilay izy dia efa naka sary ihany koa izany ahitana. Dia avy eo dia midina ifotony foana tsika. Hatsangana ihany koa ny tsenam-bokatra iombonana ho an'ny tantsaha. Hiverina hifampidinika amin'ireo tantsaha ireo tompon'andraikitry ny kaominina roa tonta ny alarobia izao, mialoha ny handrafetana ny vinan'asa atolotra ny mpamatsy vola dia ny AFD any Frantsa.